Misy ino? Boky fese de avelanao. Ah, boky fese karaha tsy. Karakory ny antsika avy akeo? Mbola tamin'ilay mahazatra moa sa andeha hifindra hely antsika avy akeo? Aleo akany sady akao le fa mahazatra aleo efa akany e, fa le mahazatra fogna. Problème koa boka arako tery be koa na anao mihoatra mômôsôma ininao zao anao karaha zao de karaha tery be anao karaha. Aleo le sy akao fogna sady magnino ma ranabavy tsy mba hoentiny lako fa mandeha mivoaka antsika. Problème ranabavinao na miôzatra izy magnano igny. Efa mahazazo toaka izy anao misy raha iadivagna fogna tsy haiko lesy. Ino ke fikarakarana igny nanomboka zay nitizegna fa tsara zegny izy mba hoentina miboaboaka mba misôkatra. Na amizay ke miaraka aminao ake anao anadany mbô tsy atokisany foagna. Za ne ketraka aminanjy fa izy igny raha vady tokony mba indesinao miboaka. Mbô tsy niany. Mba indesinao Mbô tsy miboaka niany. izy. Eh, raha Zao raha fotsy. Mba azavao aminahy ty téléphone ity no mba azavao ty message ty. Ino Zao zany vatrabatra be mahatonga anao vakana mandeha foana isan'andro io. Ino Ohatra zao foana mba vakio aloha dia azavao Na amiko be le tsy leo be téléphone amin'ny toetranao mihitsy ne. Izy io ambinao téléphone-nao. Ka i téléphone iny message ao an-trano téléphone anao iny. Tsy midika ho misaraka koa ny anahy téléphone io. Téléphone ravaly. Tena Ah. be zany téléphone anao zany e. Ty koa tsy matokolo. Le Afaka natera any sambotra karaha nivo iny io téléphone-ko zany ka le iny ndraiky edy aminao. Tena ancien iny téléphone iny Ah, a. tena nenaty ka, tena nenaty ranabavy tsy mahafantatra téléphone. Ah, fa iza valy? Atra iny aminao zay. Ah, ty le sy téléphone ty mba chargé ka fa faible be ngiaty. Ranabavy tsy mahafantatra téléphone. Mitravatrika io koa avakany karaha karaha tsisy ino avakany. Ka tsy fantako fa mitovitovy le izy dia sy message ao an-trano tsy haiko hoe anao. Ranabavinao tsy hainao anao tsika. Zay aloha ranabavy. Ah, ndraiky anao valy tsy mahafantatra raha io. Akaiza ny trano mba lakalako anao azafady. Ranabavy e. Lasa foana e. Ahoana? Anatra ny valinazy efa mamo izy. Mamo izy ty de mba teterina mody e. Rehefa maro ve voaterinareo aty fa maninona raha hoentinareo matory any aminareo any? Efa laninareo ny vola dia hoentinareo mandeha aty tsy mila an'io fa hoenti mandeha miverina any. Aza magnano an'izany ranabavy e. Tsy zaranao ve no ampirafesina amin'ny toaka toy izay ampirafesina amin'ny sipa. Tsy mifanaraka tsika ranadara zao foana le zavatra ataonao a. Efa vita mariazy amin'ny toaka mihitsy io. Merci. Ya, zay hoe. Ya, tafandry mifaholy jiaby e. Zay valy. Bye madame. Zay valy fa mandregna fa valy. Veloma ranabavy e. Nino io? Aiza nareo lambako fa misy olo lamba za. Anao no teneniko. Asio fijereva Mozilla. Amiko anao hoe karaha an'izegny fo miresaka aminao hoe. Nga moa za rery ny vadinao e. Vadinao ne misy be dia be e. Dia asio fijerevana. Iza asiana mitady anazy eo. Ino moa vadiko hitanao akeo? Ka tsy anao fa agnatin'ny tragno ty ka. Fa tsy hitako nareo mifampisakambokambona ohatran'ireny tsy ho faty ireny mihitsy. Zay mihitsy tsy azoko aminao ty. Ao. Tsika ty zany karaha ty zany agnatsika ty. Tsisy fandaminana zany. Koragna aminao romodromotra. Le toetranao mihitsy no tsy tiako. Ino le toetrako? Toetrako mihitsy le tsy azoko mihitsy. Raha tsy mamo lava dia ny rahavaviko ihany ny rahanao. Anao zany agnazaty zegny ino zany fiheveranao aty zany? Makorelin-dalahy. Tsy haiko izay fiheveranao an-tenanao. Ny tsy azoko aminao bôka anao. Zay raha ataoko zany ohatra hoe ahitanao problème aby jiaby. Ny aiko manontany anao zao e, ataonao fô hoe. Magnano rendez-vous amina viavy akagny. Nefa zay toaka foana hoaniny akagny de mody. Hitanao tsara zay mbô ateriny mandeha aty re. Ino eky anaovavinao zao? Izy mbô faly aminazy, za tsy faly aminazy ô. Tsy possible ko zany misy hoe misy raha fankaratsy ohatrohatra. Ho ratsy hafa aminazy avy akeo tsy malaza amin'ny la famille-nareo hoe tsy tia vambady zao. Ka tanterahanareo mihitsy ilay kilalao an-jandry, kilalao vadin-joky, kilalao an-jandry. Tsy isan'izany, za ty tsy mahaolona, fantako raha tokony hataoko. Izy zao ohatra hoe s'oriente aminazy, za zany izy mba faly aminahy, za zany tsy faly aminazy fa tsy hafahafa izy ataony hoe tsy tia vambady, tsy tia zandrim-bady. Moa izy magnano saina maloto karaha an'io tsy mety. Havanao izy igny, zandrinao fogna igny. Zay zany. Voaty ataonao fikirako, za koa mantsy leo za tegna marina. Za koa leo. Samby leo zany fahitanao izy tohina zany. Samby leo zany. Avaly. Fa misy ino? Voky fese dia avelanao. Avaly za voky fese karaha tsy hita io vonoiko anao valy e. Ino zao valy? Ino zao valy? Misy ino e? Ino Za problème? voky voky WC, voky WC hono za. Za zany fihinanana maloto hatrizay mihinana maloto zany za aminanjy. Ah, WC zany valy tsy raha fa tsy hoe WC hoe WC WC fa voky ve ianao de zany tianao tenenina voky ve ianao de Ah, za tsy raha io. Alamino resaka zany valy fa tsy Valy valy, tegna tsy haiko valy valy. Ah, ahoana valy? Akory va? Re makato. Aya. Ah, zegny izy io valy e. Ah, nitaraigny taminahy ny ranabavy hoe karaha ampijelinao zany ke mba tiako handamina an'izany zao mba hoe afaka hazavainao aminahy hoe ino problème ny problème. Tsy azoko jereko karakory moa izy. Nefa volako resaka aminanjy fa tsy azoko hoe ino fampijerena atao aminanjy. Ah, zany. Le toetrany isan'andro e, ny zandry fiarahany, mamo lava. Azonao hoe i raha zany avaly tsy marina. Mety nandainga taminao tamy fogna izy tamin'ny raha zany fa zany tsy marina. Hitanao ihany raha ataoko akeo avaly. Hitanao sangisangy efa ataony efa ilay tsy akery igny ataony efa sangisangy sy ny tariny. Karaha za zany amin'ny ohatra amin-draha amizany za tsy mihafahafa e. Sady izy zany hitako amin'ny anabavinareo valy e. Hitako raha be fara be izy aminahy, tsy haiko hoe ino, tsy mahatoky tegna izy sa ino. Miaraka amin'ny zandrinao igny za efa hitany problème. Ndra mandeha mba tsy ampy 2 jours raha volagniny zegny. Marina raha volagniny zegny fa hoe niaraka tamin'ny ray zandriny zaho, tamin'ny zandrinareo. Fa tsy resaka raha hafa. Fa nozy tan-dalana zay de hoe andeha hagnano bazary karaha an'zao de mbô nateriteriko izy. Laliny raisina ihany akeo hoe miaraka mody any samban-dakoro akeo fa hoe tsy tokony mampihafahafa anahy. De niaraka zay avy takagny hoe miaraka lalana fa tsy miaraka raha hafa rehetrarehetra. Ma tsy haiko valy za fa miala tsiny aminao da valy mangelingeliny nanaovako agny fa efa nareo ro maventy amin'ny tanàna aketo. Ka zany mihitsy manko no nahatongavako hoe efa olo maventy ambanivolo agny jiaby, olo maventy amy tanàna de nefa zahay fognany aty zany de miezaka zany za mba handamina anareo amle problème hoe ino tokony fandaminana andaminana problème anareo io satria olo maventy ambanivolo agny tsy afaka mandamina anle problème aty fa tsy maintsy tegna maventy aty mandamina anazy. Problème nazy tsy mahatoky za loatra. Tsy haiko mihitsy ataoko aminazy tany tsy mahatoky anazy. Izy ndraiky marina za ndraiky ty ataoko volagniny zay mamo lava za. Za boka valy izy ko za boka tsy de tsy haiko ny raha ataoko valy. Mbô izy za zany fitanao zany valy. Mandeha firy taogno za ke mbô ataoko fa tsary nahita viavinazy nareo valy. Na tsika miaraka miboaka regny fogna za fa tonga fogna hoaniko agny de mody. Hoentinareo valy. Hitanao bavy e, marina ndraiky aloha ny fiainana raha nasy ravaly zay fa mbola tsy ary nahita anazy aho fa tsy ary nisy viavy niaraka taminazy zany fa koa toaka ndraiky e, de efa toaka ndraiky vita mariazy tamin'ingahy, efa vita mariazy tamina toaka izy. Tena sûr am'izany ianao? Ia, tena sûr zaho. Ah, merci ry valy nandamina valy fô fa nareo olo maventy e. Zay moa gaga moa ko za ravaly. Ah. Ino taloha tsika niaraka nivavaka reny, ianareo nivavaka be taloha nefa aty afara gaga zany ino nareo mivaly lava amina toaka io. Eh, valy rô mamela ampitaka e. Ah, izy iny e valy e. Ah, karaha ty zany izy io valy e. Izy ndraiky tegna marina tsika niaraka mandeha mivavaka regny mahita tamin'iregny. Tadidin'ny valy zany le tsika le farany igny. Tamin'igny telefôna nagnino e. De olo jiaby nitodika taminahy daholo. Izy koa amin'io tsy koragna very fa avy tamin'igny fa viavy koa ozy tamin'igny de efa niady zay tamin'igny. Nefa raha resaka asa telefôna io nagnino tamin'igny. Tamin'igny ndraiky ny pastera nagnasa niboaka mihitsy tamin'igny tegna nanao raha za zegny. Raha ty moa tsisy fandeferana hoe raha ty, na pasitera téléphone magnino tsy lefy. De bon, za avy kely efa takany zany za de nahita bara za de misy namana talohaloha zay de teny rivorivo takeo. Za le mamamo amizay zany de namaky vera nefa za. Tsy mampagny tompony bara io zao. Tsisy problème. Nisy loha fa ny vera io. Izy tsy miwalawala zany. Tsotra be, mana fandeferana tompony bara io par rapport ny pasitera tary. Agnarangany vavy nefa tsisy fandeferana, ty nefa bara malefitra raha taminazy. Tamagna zao. Par rapport reo magnano mivavaka aty nefa tsisy fandeferana reo mivavaka iny bara. Iza mandeha mitoka fogna zao. Ô za magnino koa za mafy sorosorona. Zao karahan'zany zany. Kay moa zay moa zany problème ia. Zany moa le problème lamino any zany bara. Lamino zany fa zany. Afa andeha mivaly io. Andeha za Tsy afaka mihinana zany mivaly. Ah, andeha za valy fa zay. Ya. Ok valy. Mangia valy tsy problème mandalo valy. Ah, ok. Ya, ok. Zay? Ay moa zany le izy ry bebe. Mandramandrangitro fogna. Azafady lesy fa ino zany ataontsika aloha? Zay ataonao.